Nisy razana ahitan'olona nitsingevana tamin'iny RN7 iny. Ah! Zay ve izy? I Noro ve? Milamina aloha ianao, mipetraha aloha ianao, mipetraha aloha ianao. Ah! Ie, rehefa hitan'ny fokonolona ny razana dia hita fa simba, efa simba tanteraka ny razana dia tonga dia nalevan-dry zareo teny an-toerana ihany moa ilay izy. Dia efa voajery teo ilay izy dia voamarina fa tena madama anao. Mahereza Monsieur James. Noro a! Grave. Tsy tena hoe izy moa izany Ika e. Fa ny nofo mangatsiakany. Nofo mangatsiakany ahoana? Hitan-dry zareo ny fatin'i Noro. Maninona? Non! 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 Mampalahelo aho ry mama. Izao foana izany ny fiainana. Mahereza ianao. Ka manontany anao aho a, andro inona androany? Izany efa tenako anareo izany hoe zoma. Fantatrao fa anniversaire ny anay androany? Nga moa? Fa baraka an'le zanako. Tsy zany akia fa anniversaire ny anay akia androany. Dia raha tsy nampatsiahivin'i mama dia tena adinoko tanteraka mihitsy. Za nefa no tsy nanadino an'anay kely. Ie, tadidiko hoe anniversaire ny androany. Mahafinaritra akia ndry chérie a. Tena tsy manadino anay mianaka mihitsy a. Tia ndry izay mianaka. Merci chérie. Ary sao, sao ary dia mba zavatra hafa no tadiaviny anay aminao? Ohatra hoe inona? Hoe mila fitiavana izy. Izany hoe mitady tous les moyens izany izy mba hisarihana ny attention antsika. Hum. Dia raha nandinika aho, tsy efa tokony hanambady amin'izay ve ianao ry Koto? Mety ihany koa ve lesy? Zakany ihany, zakany ihany aloha hatreto. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mety ihany koa ve lesy? Zakany ihany, zakany ihany aloha hatreto. Merci. Inona mampisento anao? Inona manasa saina anao? Asain'i Taty manambady nge hono James e. Fa ahoana? Après an'izany resakareo izany aho. Resaka e? Za ve? Ie. Za ve no nanome hevitra an'i Taty hoe hum otrany tsy tadidiko an. Tsy haiko fa niresaka zany hono ianao hoe ny maha turbulent ny anay any am-pianarana io angamba tsy ampy affection maternelle tamin'izany resaka izany. Tamin'izany resaka anazy an'izany anie tsy dia tena hoe izany loatra tao anatin'ny saiko e. Fa eny e, marina ihany aloha izany e. Dia ahoana hozy James? Dia hitady vady izany izy e? Ka tsy mampime. Tsy hitady izany anie izy fa efa manana. Ah bon? Iza hono? Efa manana? Chut! Tsy haiko e, tsy mety teneniny amiko koa ary ko. Any izy any hono. Eny e fa mety aloha izany e. I anay koa anie mila tendresse, mila neny izy dia izany moa izany tsy hoe faniriako hoe hanolo an'i Noro an, fa mi-comprendre ahako. Ndrindria. Raha ohatra, raha ohatra moa izaho maty dia. Dia, dia, dia rahoviana ianao no mety hampakatra vady vaovao indray? Humm, ianao koa izany foana. Mampitaha ny fiainantsika amin'ny fiainan-dry James foana. Humm, ka valio Tsy hoa. mitovy tsika. Aa, valio hoa. Mety maharitra oviana ianao no mety hisy rona ho anà sy halelo anà? Za tsy mamaly an'izany mamonina a! Fa ahoana kosa? Ze teneniko rehetra eo an, dia ça va se retourner contre moi. Haiko tsara ianao, tsisy valinteny mety izany valin'izany. Ka za moa mba manontany e, mba tiako ho fantatra. Za moa ange rehefa maty dia tsy haheno intsony e. Ianao aza misaina an'izany ianao, ianao tsy maty alohako izany. Fa dia ho aiza ianao? Nanao douche kely aloha fa ohatran'ny mafana be andro amiko. Dia avy eo. Bonsoir maman, osa fa nga mbola tsy matory ty ianao? Ary nanomboka oviana moa nareo ty misotro divay foana ty e? Ty, nanomboka oviana ahoana e? Efa ohatr'izao foana ary nataoko. Ko mbola tsy nahita an'izany aho e. Ka ianao nge nianoka tamin'ny fahasambarana tamin'i Noro e! Ahoana moa no ahitanao an'izany? Indrindra indrindra moa tamin'ireny andro mangidy ireny. Adinonao mihitsy ve na ny fisian'ny na fisiako na fisian'ny anay e? Mama kosa e, za mba manao an'izany. Ka izany no marina ko. Avy nampatory an'i anay aho e. Hay, angaha ilay dada sarotra ampatoriana anie sao vao matory? Hatramin'ny oviana moa ianao no nahita anazy hoe mora ampatoriana izy? Mila vanony foana. Eny e, fa raha amintsika sy anao kosa aloha za mahita tsara mihitsy hoe ianao no mahay mampatory anazy kokoa noho za. Hay fantatrao izany? Ah, efa fantako izany. Izay ilay tiako lazaina aminao e, hoe mila fitiavan-dreny izy hoa, tsy ampy fitiavan-dreny. Eny e, fantako izany, tena, eny araraoty kely marina aloha ianao dia ny hoe tena mbola eo aloha, tena izay hoe fitiavan-dreny izay ianao, dia mba misy zavatra kely resahako aminao. Efa sy ny teninao ary. Fantatro fa mety hahafaly anao ilay izy. Hanambady ary mama. Hay, tapa-kevitra ianao? Tapa-kevitra ny hanambady. Ka hono hoa, efa nahita sa mbola hitady? Ah, efa misy ka, efa any izy. Dia iza moa izany? Izy any izy any e. Ka iza ho'aho? Eny e, any izy e, eo foana izy e, fa tsy fantatr'i mama fotsiny angambany. Any izy, na mangidy, na misy zavatra mafy ireny, izy eo foana, ambadika eo foana izy. Faly mama za miara-mbady amizay, amin'ny le resaka niresahanao anahy iny. Ka iza aloha izany e? Any izy e, aza resahana aloha izy fa aleo izany aloha fa sao dia hoe tsy haiko ianao miresaka miresaka aminao aloha fa sao dia izy tsy hanaiky akory nefa ianao tsy haiko, dia aleoko aloha hoe miresaka aminao aloha zay vao hiteny aminazy. Rehefa izay ny fanapahan-kevitrao an dia ekeko. Izay hitanao fa mety dia ekeko. Tena marina ange izany ry mamy e! Tena resaka marina izany sao dia tonga famanany ihany aho e. Tena marina ve ny ataoko? Eny hoa mantsy ianao. Ay. Zao an. Tamin'ny ianao hanambady an'i Noro, zay sy papanay, papanao an, tsy dia iny, iny loatra no nantenainay ho vinantonay. Saingy sady tsy nanan-kavana izy no kamboty. Ary izay ny hevitra hitanao fa mety moa? Tsy nampaninona koa ilay fanapahan-kevitra noraisinao. Dia ekenay. Ka antenaiko angamba fa mba ohatran'izay koa ity. Ka izay no misaotra indrindra anao aloha fa dia efa isan'ny nahafaly izany valin-teny sahady izany. Zay fa andeha andeha aloha an! Eny fa ianareo an mba henahenao ihany, tena marina e! Zao no lazaiko anao an! Dokotera raha miteny fa raha iray vera isan'andro hono tsy mampaninona, indrindra indrindra amin'ny tension. Zany. Aa zany no nataony, ary ity nge tsy ratsy e, noho io toakanareo io. Zay indray le mamely tampoka. Valao an andeha. Ay. Tafandriamandry ianao. Zao fotsiny lazaiko anao e, tsara fanapahan-kevitra an, fa nenah rehefa tsy kala SP iny ekeko daholo. Mazava? Tavan'Andriamanitra ary ianao ko. Ie. Ahoana ny fijerin-dry anazy? Hum? Tsara ka! Tsara? Tena tsara. Fa inona no nahatapa-kevitra anao hifindra aty e? Fa tianao ve aloha e? Tena tiako ka! Tandria a! Aty zany tonga dia neritreretiko hoe atao siège fa le bureau antsika anakiray ary a, any no atao annexe. Tena tsy hitanao hoe mety aty siège an! Tena mety ka! Sady hitako tena bien placé tsara mihitsy ianao aty. Mety aminao tsara? Tena mety. Mahafinaritra rehefa mety aminao. Ary hono hoa e! Ianao ohatry ny hoe mitady anà an! Natory tsara ve aloha tamin'ny alina e? Bien sûr. Ça va tsara? Natory tsara. Fa misy inona lesy? Ah, tsisy naninona ka. Tsisy inona fa juste manontany anao fahasalamana aloha. Natory tsara ve aloha? Izay no fanontaniana voalohany. Natory tsara aho e, fa misy inona e? Ça va tsara ve ianao? Ça va tsara ako. Fa zao ity Alisoa a. Fa misy inona e? Hilaza inona indray ianao hamparary ny lohako eto? Teneno! Eny hoa. Hanorina tokantrano vaovao akia. Hanambady aho. Hay! Tsara kosa izany. Dia efa nahita vady izany ianao? Ianao no alaiko vady. James! Ohatran'ny fanina be tampoka. Maninona tsy tsy manofy ianao? Ok aloha. Ok aloha e, manofy ve za sa? Tsy manofy ianao, tena izy akia izany an. Ianao kosa e! Tena marina izany tsy vazivazy izany. Fa ahoana? Tsy azoko. Izao aka, manaiky ve ianao fa ampiakariko ho ravaky ny tokantranonay mianaka? Inona ary ty ataonao ty? Tena tsy afaka. An? Tsy afaka ahoana akia? Tsy afaka ny handà anao aho fa za koa anie tia be anao e! Fa saingy. Saingy inona no mampanahy anao? Humm. Fa inona no mampanahy anao? Teneno. Efa hainao ihany ny fiarahamoninako. Hay ve! Inona no raharahianao an'izay fiarahamonina any e? Efa hainao ihany mantsy fa. Vavan'ny fiarahamonina tsy maintsy misy foana. Sady tsy tiako sao dia lazain-dry zareo hoe noho izany mahatonga an'i Noro lasa. Non kia, hitandremo, rehefa za fotsiny matoky sy mino fa tsy enao no nanao an'izany an,. Dia izay no tena zava-dehibe. Aza rarahina izay any ivelany sy izay fiarahamonina any. Humm. Za tsy te hiheno ny vavan'ny fiarahamonina. Ny olona tsy maintsy hiteny hoe te ho tonga amin'izany toerana izany aho dia dia hoe za nanao zavatra mora. Izay nge no teneniko anao. Rehefa za matoky, rehefa matoky fotsiny aho sy mino fa tsy nanao, tsy nahavita n'inon'inona an'izany ianao dia ny fitiavako anao fotsiny jerenao dia izay. Aleo ho any izay any ambadika any. Sao ahoana akia? Hum? Sao akia. Matoky anao aho a. Tia anao aho dia izay fotsiny ataovinao ao anatin'ny loha. Ka. Aa aza miteny intsony. Delphine a! Delphine a! Madame! Nankaiza daholo ny sarin'i Noro? Madame ve? Fa iza ny Noro ato an-trano ato e? Madame Noro, aiza daholo ny sariny? Nalana daholo. Nalana daholo? Fa maninona? Nasain'i Madame Harisoa nalana ilay izy dia nalanako. Fa inona ny antony e? Oh, nahazo baiko fotsiny aho hoe alana ilay izy dia alanako. Na ny sarin'izy telo mianaka ve? Na ny sary miaraka amiko ve? Eny hoa, nalako daholo. Fa alalana avy aiza? Efa zany zao madama ka. Ndana akia ry Delphine fa jereo amin'ny efitrano any ny ando a. Efa mila miomana mandeha mianatra izy mantsy. Misy olana angaha ry Jacqueline? Mamaka inona e? Taiza koa no miteraka mpamosavy ohatranao? Inoako angamba fa mbola tsy nanana porofo tamin'izany mihitsy ianao e! Na misy porofo na tsisy porofo, ny marina tsy mba maty Miarisoa a! Hum. Dia izay koa ataovy ao an-dohanao e! Rehefa izay mahafinaritra anao. Ary hono aho, nankaiza daholo no nataonao ny sarin'i Noro? Nataonao aiza? Fa nga moa tsy fantatrao? Ary nga moa tsy hitanao ilay afo nidedaka be tao tokotany Manerivo iny? Sao dia heverinao fa nandoro inona ary za dia Delphine dia ny gardien? Dia sahanao tokoa ve? Dia nidoranao daholo ve? Fa lalana avy aiza moa no afahanao hanao an'izany? Hum? Oadray! Fa nga moa ianao tsy teo? Aa, teo ianao tamin'ilay nanao sonia manoloana an'i Monsieur le Maire ka! Ary sao dia tsy fantatrao ary fa tamin'iny ora sy fotoana iny anie ka nomena anà daholo ny fahefana rehetra rehetra ato amin'ity tokantrano ity e! Sao dia manofa atoandro ianao? Eritreretinao fa i Koto dia hanaiky hoe hokosehina daholo ny zavatra momba an'i Noro rehetra? Vady andefimandrin'ny talohanao anie iny e! Ie, marina ka! Mety tsy hanaiky izy. Sady amin'ny fomba ahoana koa moa ny hanekeny fanindroany zavatra efa nekeny voalohany e? Oh ry soeur Madame Catherine e! Ah. Avelako ianao ka. Mbola betsaka koa mantsy ny adidy miandry anà any amin'ny la botikan'Antaninarenina any. Izao fotsiny teneniko anao, raha mbola za koa no eto, za, ho hitantsika eo iza no madama mitantana an'ity tokantrano ity na ianao na izaho. Dia ho hitantsika eo e! Ho hitantsika e! Romantique lesy elah ty ry anay le. Hitahita amin'izao tarehy azy zao. Aiza? Zany hoe ampina mai? Na ty no androany. Ho aiza androany? Anniversaire anao anie niany e. Anao tompony programme jiaby zay magnaraka. Ny ahy fotsiny zao raha ohatra ka sitraka elah ny zavatra tena tiako a, tonga de fety feno toaka de feno sipa. Tao be de Lisany ty tena tia reviny ty lisany e, sérieusement e. Tandremo ary ialahy hitako misotro eo androany, tandremo. Tsy anniversaire ko ngely ty androany e, sao very lafa batisa ko ary androany ko anao tsy hisotro toaka ty. Andraso. Aiza aloha ny andeha e? Zay. Comme d'hab, aleo lesy. Za mantsy manana ny eritreretiko ihany. Inona ny eritreretinao ary e? Hitanisa ny fanaovana karaksa iny. Alao hidaboka e. Karaksa fanaovana karaksa misavoritaka be iny ve lesy? Le serveuse no tian'i Lery tafiana any. Elah nge vakiana Satria fotsiny e. misy mantsy hein, manja be eo, misy univers e, inona e? Eko. Le sipa univers kosa aloha le alehako iny e. Zany anie mazaka. Ary raha ato an-trano? Ah, sao lesy za ohatra nge toerana hoe milamindamina fotsiny hoe ahafahana hoe mirevy hoe entre hoe entre Fa tsy karaksa. Fa tsy karaksa fotsiny aloha, tsy karaksa fotsiny. Ih, raha tsy matinao reto lolo amin'ny karaksa. Tsy serveuse zany eny e. Anao Tsy ny hanafika. Hanafika serveuse ianao sady ianao tsy hira akory rehefa tonga any. Tsy hira ianao tsy adivo hijerijery an'ilay any io fotsiny. Ok, ok, ok. Mandefitra. Zao ary. Mandala re lahy miomana e. Mandala miomana dia andaontsika ihany. Andraso aloha e. Tu peux entrer? Midira kely ve midy moa? Mandrosoa. Joyeux anniversaire Ella! Pink cadeau an'lah. Ah, merci. Nounours ve? Nounours? Oui. Oui azafady, bonjour nareo. Bonjour ahoana e, angaha tsy misy bisous e? Ahoana e? Aza Ny anahy bisous anankitelo fa tsy ohatran'ny an-dry zalahy, za tsy manaiky. Ianao koa izany. Vita akaiko e, eto malalaka, eto moa zany. Tsy lesy anah lesy tsy tsy mba. Tsy mba misy cadeau ve? Cadeau lesy tsy mba cadeau omentsika mba vanona kely iny fa misy peluche. Tsy antsoina hoe. Tsara lesy izy izany. Fa veto lesy fa aza hifikifika. Andeha hivoaka angaha nareo? Mbola tsy kobo mihitsy izay plan a. Mbola miandry izay rariny eto fotsiny aloha. Mahita toerana milay angaha? Fa angaha tsy hisy fety ato an-trano? Za nefa efa niantso an'i Vicky hoe aty ny fety. Yes! Aleo izy ho avy eo dia tonga dia hoentintsika miaraka amintsika e! Sa tsy mety izany? Tsy haiko izay atao lisany fotsiny, izay atao lisany fa. Anniversaire anao manko. Miaraka aminareo zany zay. Za mbola hanao manicure kely fa tsy maninona hoa tonga dia handeha. Ahoana izany? Mety izany zany. Eny ary e, zay an! Sexy lesy ny bavan'ilay. Tsy baviko izany lesy io e. Navy koa laolo ty. Mbola tsy misotro anao dia efa zany sady miteniteny foana. Hum. Ndefaso aloha le peluche mba jerijerenay fa tsy tsara lesy le cadeau bro. Miangavy ianao mba tsy hanoatra nareo avy eo a. Ahoana aky Radelphine? Ahoana izay madama? Efa nikarakaraina daholo momba ny fetiny anay e! Aa, monsieur kely ary tsy hanao fety ato ka. Fa ahoana hono? Inona mahatonga anao hiteny an'izany? 21 taona ange izy izao e! Ka efa nanompanana azy mihitsy aho omaly, dia izay no lazainy anà. Fa aleo hono aho mirevy any ivelany toy izay eo amin'ny mason'ny kala Mams. Dia za zany tsy afaka hiaraka hanao fety aminy ve? Fa ahoana kosa moa ry madama a! Afaka mivoaka any ivelany ianao sy monsieur kely. F'ndry ity ve efa mitapitapy e! Amin'izao fahateraka izao ve lesy dia mbola handeha hiaraka amin'ny anay handeha ivelany any? Ko maninona moa ry madama? Madama sady mama boss no mama sôsy. Tena mitapitapy mihitsy ndry ity. Izao no lazaiko an-dry an! Rehefa manasa vilia ndry, ary tsy fanasam-bilia nge ity ataon-dry ity fa zavatra fanasam-pitaratra e! Izay no anaovako an-dry hoe mitapitapy mihitsy ndry ity, ary amin'izay ilay izy orokorohan-dry. Azafady madama. Izany no mampitapitapy an-driko. Andana alaivo ny poketrako. Azafady tompoko. Ah, hay ry Totra, ça va? Ça va. Ary Mamy manao ahoana? Ah, ça va aky izany. Mahafinaritra mijery ndry teka. Ao aloha ndry misotro jus e. Ah non merci, aoka izao fa aza misahirana Mamy ah. Ary ndry ty koa mihavava. Ndry nge efa ndraisina zanaka an-trano e. Mamy koa izany, ao ary fa ataoko e. Tao ary, angalavo ireo an. Dia raiso ao anaty frigo ao. Soloa an. Ary maninona tsy misotro? Zay mihitsy andraso maka kaopy aho fa tsy mety amin'ny fahasalamako aty ireny maty Jesosy ireny rano jus ireny a! Ny rano mafana mifanapaka amin-dry aretsy. Aleo fa ndao bola kely tsy fesin-dry. Dia izao, za hoa tsy dia mahazaka an'ireny. Jus ireny. Aleoko ny rano mafana. Sady amin'izay koa nge akia ohatran'ny hoe mba misotro mafanafana e. Ary eo mipetraha aloha ndry dia mangalà mihitsy ny fafiny e. Ary eo angaha anay izay ry Mamy? Ah, ao ambony ao izy. Fa sotroy aloha ny jus an-dry e. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny chambre-ny. Ao izy ireny namany ireny. Hay ok. Ary inona aloha vaovao amin'i Mamy ato e? Inona no tianao ny vaovao ato a? Izao fahanterana izao, miha antitra. Izany ny vaovao. Onjo! Mamie ary mbola jeune be, mbola mitana tsara. Andry! Zafikeliko anie re tsy nefa 21 ans zao e! Dia za ve dia mbola ho tanora ihany ozy ndry? An? Tanora be. Tapero ny jus ndry dia ndana vonjeo ianay e! Ok ary e! Merci Mamie a! Ary Mamie andeha ho aiza? Hivoaka kely any ako. Hay! Mazotoa ary Mamie a! Eny akia, andriko torak'izany. Aiza koa ary ity telefiny ity? Petit cadeau anao. Merci beaucoup. Original. Oui. Ary misy bisou, misy bisou tena, misy bisou efatra. Ary andeha ho aiza nareo zany? Vao saiky ndeha hivoaka mihitsy zao zay dia hitady plan dia rehefa mita hoe toerana tsara hoe afaka aleha dia zay avy antso an-dry. Hainay tonga azy zany. Ça va lisany? Ça va, c'est ça va fa za ho'a mitsiriritra an'le sandrika mihitsy. Fa inona no tsiriritana an zareo e? Tsy azoko. Za zao, tsika zao raha mba mankany amin'le karaoke iny an, dia mba en couple rehefa avy eo, na hariva loatra farafahatarany. Nanomboka indray le ty. Karaoke aiza zany? Tadidin-dry le nandehanantsika le tamin'ny farany iny, le karaoke le sakoroka be iny, le mikorontan-drontana be iny ao anaty. Jereo haratsiana foana. Ah, je comprends. La serveuse. Ka lasa fa tonga dia kopy an'izany daholo ny olona. Tsy mba manan-jo ho amoureux mihitsy zany za aminareo. Aza mampime lesy elah. Sérieux nge zany. Bolida. Za mba tokony ho amoureux koa. Dia manino? Tsy voatery any ange e. Tsy mba faly elah mahita anao ohatr'izao rehefa. Fa anniversaire an'lah nga androany. Anniversaire dia ahoana ihany ry anay? Zao an, vu que anniversaire-ko androany an, dia za zany misafidy aloha. Fa ny zavatra hoe tadiaviko fotsiny hoe toerana hoe calme fotsiny ange dia mety aminazy ange tsisy protocole be e. Zavatra hoe toerana hoe calme hoe zay e, au calme tsika afaka mirevirevy tout et tout zay fotsiny. Teneno fotsiny rehefa tsy tianareo hihaona zay sy le. Aa iny mbola manaraka tsika miverina hafa aloha tsy androany. Anaovana plan manaraka dia aterina any ialahy. Fa le izy koa ne raha vao programmena be dia tsy milay e. Tao lasany. Anay, anay a. Eh, bonjour Louane. Bonjour. Ça va Ndry? Ça va. Ary miova loko ve izy izany e? Oh. Izany ve? Tsy niova loko ve Louane? Ohatran'ny tsy hitako aloha. Ye, ye, ye. Za koa tsy dia mijery anazy matetika. Misy inona? Zany hoe mbola eto e? Hay, ah, vehivavy mamono ialahy. Chut, dommage efa lasa ianay hono e. Eh, inona ary ity? Ka za tsy te ho anaminy e, sy ny atahako amin'izao ve za bonne humeur be tsy ho poteko amin'izany mihitsy mihitsy aloha e. Tsy fantatry ialahy akory izay intsony an'lah. Sy peu importe za tsy te ho anaminy ko. Anay ah. Ndao hidina ve sa tsy Dia tonga dia tenenao amin'ny antso za fa miandry anao eo. Quoi? Ie, miandry anao an-tokotany mihitsy. Putain! Zao lesy e, ndana lesy tonga dia mivoaka a, fa aleo zay resaka mety, tsy tiako hitarisana zay mifamaly manko. Ok, azafady e. Misy mangotraka eto androany. Ahoana? Mitady anao hono ianao? Fa nga ianao tsy hiaraka amin'ny namanao? Sy ndeha hivoaka izay ko, hiaraka any izay fa fa misy inona? Ka toa ohatran'ireny lasa ireny anie ry zareo e! Fa hiresaka amiko ve ianao sa tsia e? Ohatran'ny ela be sady tsy azoko inona ny hidiranao amin'izany na hiaraka hivoaka izay na tsia. Ianao koa ity toa lalina ko! Nga za tsy afaka mba manontany izay ataonao mihitsy e? Hiaraka hivoaka izay fa miandry anao ivelany eo zareo. Hay, ary mianto nga tsy ho entinareo? Ohatran'ny tsy mandeha. Antray kosa fa manina izy ny atao an'izany? Le zaza efa nieritreritry ny hoe handeha sady efa te hiaraka aminao foana. Aza ampijaliana ohatr'izany kosa le zaza ry anay a! Ka mbola miandry an'i Vicky re izy e! Tsy haiko, rehefa mita trace milay fotsiny izay dia miantso avy ianao mandefa message. Hay! Dia ho aiza izany nareo izao? Zay ve tsy haiko an! Sady zay ve ny antony anantsoanao anah e? Hanao fanadihadiana ohatr'izany? Vita ve madame la police? Hum. Fa za ty ve zany ry anay dia tena mba tsy afaka ny hanontany izay zavatra ataonao io mihitsy a? S'il te plait rehefa vita ny question-nao, vita ny fanontaniana dia aleo za mandeha s'il te plait. Hum. Ty lesy a! Joyeux anniversaire elah a! Cadeau avy aty aminay sy papa ty. Dia any am-piasana any ilay fiara. Fa tsy mba misy hoe merci ve azafady e? Efa ela ange nanoako an'izany hoe cadeau avy aminareo sy papa zany e. Hum. Dia maninona? Misy olana angaha? Dia tena avy aminao marina koa ve nefa? Misy part anao tao anatin'izany? Izay andraisanao azy. Ny tanjoko a, dia vita ny adidiko. Ny adidinao nanolotra azy e? Izao ry anay a, ny olona rehefa misy manolotra zavatra dia mahay mankasitraka, dia mahay an'izany atao hoe misaotra tompoko izany. Indrindra indrindra fa izany hoe mahazo fiara izany. De toute façon ange za nahazo fiara foana nisy anniversaire-ko na tsy misy e! Tsy azoko inona ny antony isaorako anao amin'izany moa? Sady haiko koa ange hoe tsisy tsisy ariarinao niala tamin'io na ny ariary ary e! Na kely ary na kely varaventy ary tsisy tsisy ny tsy tsy niala ny vola tsy niala ny volanao io. Hum. Zay fa lasa. Rude boy en détresse. Tala, azo latsaka iny cadeau natanao vao fa tomobile lesy. Tsy mamako zany lesy iny e. Zay le ity. Anay a, na tsy reny niteraka an'lah raha maman'lah foana iny, taiza an'lah izy a, maman'lah vadin'i papalah donc reny kely an'lah. Tsy marina zany. Inona mba vitan'i Antsoa tamiko e? Matoa za feno 21 ohatr'izao an, dia nomaminay, maminay fa tsy Antsoa mihitsy mihitsy nahatonga anah ohatr'izao. Iko, elah ohatr'izany foana, tsy azoko mihitsy elah. Io nanazavana zavatra ohatry ny ahoana elah? Mamaly foana, tsy manaiky mihitsy, maninona? Ka tsy marina ary ve nefa izany e? Inona no diso amin'izany? Ka vadin'i papa an'lah nge izy e! C'est pas ma mère. Tsy mamako mihitsy mihitsy. Fa fantatr'ialahy raha ve zany hoe izy maman'isany? Na au moins mba hoe sary iray tany amin'lah ohatra mba zay, ohatra. Tsy manana na sary iray elah ohatra fantany. Sipa manja be fotoana sisa izy manome. Fa tsy tsy haiko tsy tsy tao ny zavatra nataony Antsoa voalohany vao tonga tao tao an-trano izy vao mivady izy papa. Dorany daholo ny sarin'i mamanay. Za papa ilay maminay tanà. Fa ahoana lesy le? Mba hafahafa koa nareo reto. Zay natao hoe famille bizarre lisany. Azafady aloha raha miteny an'izany. Trop kosa lesy zany e. Trop kosa zany. Zay ary ty vao nahafantatra an'izany tantara izany. Ka lisany za nge miteny an'lisany dia lisany tsisy mino anah mihitsy mihitsy e. À chaque fois mitantara hoe zao ny toetry ny Harisoa dia lisany tsy mino. Maminette a, nanafatra tsara. 10 hafatra izy miteny taminah hoe aza mihinankinana zavatra omen'i Harisoa zany mihitsy mihitsy ianao. Tamin'izaho mbola kely nitantarainy an'izany. Taiza koa zao Mamy niteny Tsy niteny an'izany izy piso a, tamin'izaho mbola kely, zany foana ny hafaran'i Maminette tamiko. Ah, eh, raiso vera nareo e. Bon. Kaka vera, ataovy fety e. Ino ma? C'est bon, c'est mon anniversaire ou c'est pas mon anniversaire? Na tavoahangy e, ngala misotro indray e. Izy io? Le soa fiarahana lafa batemy aloha ny androany le ty ny firy lafa ny androany. Ndraiky Maminette e. Resaka ihany soa aleo aleo tonga dia midaboka mihitsy an. Ohatra hoe resaka zany dia tsy haiko hoe aleo any ivelany angamba. Dia za sisa ny resaka an'izany any ivelany. Reo feno sipa be dia be dia makany ialahy. Maika ho aiza? Bon, tchiny. Joyeux anniversaire là. Bonne année. Am-pitiavana e. Dans les yeux. Que la fête commence zany an. Tsy milongo intsony. Tiantsika an'izay. Salut. Zay. Bonjour daholo nareo. Bonjour. Joyeux anniversaire elah. Merci. Tena hoe zao ve kina hoe vao tonga? Mbola tary ambadika tary zay fa disodiso miandry namaky an'ilay message-nao iny. Hum, dia miandry. Dia firy indray zany nareo? Ka tsy hitako tsara ilay message nalefan'lah. Dia dia rehefa Vicky mamaky anazy dia tonga aty any nareo. Tsy hitandre hafahafa be ve zany zavatra zany e? Tsy maninona lesy zany e, rehefa tonga izy dia zay ny zava-dehibe. Sa ahoana? Zay. Mandraisa vera akia. Fety ny atao aty ange. Décidément miandry aho. Tena tsy haiko mihitsy izay hiafaran'i Ndry ity sérieusement zany. Tena je ne sais pas hoe. Aiza ary mahatonga an-dry mahatonga an'i à côté de la plaque foana chaque fois? Plaque n'iza? Fa inona izany resaka plaque izany e? Tsisy dikany akia izany miala a, laisse tomber. Hitanareo izany e? Tsisy zavatra azo mihitsy. Izay nge mahatonga anah miteny foana hoe tsy anabaviko io e. Papa mahay, ny olona hatreto amin'ny famille mahay daholo daholo. Fa izy irery ihany ohatra hoe misy zavatra tsy mitovy izany anatin'ny zanaka atidohany ao. Anay! Izay indray lahy ity an! Tsisy fotoana tsy mampitomany an'ise anabavinay mihitsy. Tomany foana amin'ny ataon'lah. Zao mahafinaritra anah zavatra ohatr'izao. Zao zay dia hetahetaka mihitsy. Efa impiry ianao miteny amin'ny lisany hoe eny e, eny e. Efa hainay fa tsy anabavinay izy fa na dia izany ara lesy aza atao an'izany. Bien e! Dia ahoana? Ka na anabavinay izy na tsia dia zanak'i papan'lah foana izany no dikany. Sa inona ny ilain'lah? Test indray e, test ADN, izay tsy ho juste izy tsy hanao an'izany mihitsy izy e. Iny efa hiando, miando an, anabavin'lah iny, izany hoe andraikitr'lah iny izany. La famille. Adidiko. Ino tsy azonao amin'izany? Miando ngely ty mbola zokiko e. Zany moa? Donc, ie, zokiko izy. Nefa tsisy fotoana ray ngely ty mba aveka nianteherako taminazy zany e. Oh leroa, vehivavy iny e. Vehivavy iny, izy tsy maintsy izy no miankina aminao e. Hay, eritreritro lisany ndray manko zany fa tsy anah. Tsy misy manakana ny latsana tanteraka an'izany nefa. Manambara le nofy hoe revenao mba ho ahy. Ohatr'izany koa ny foko tiako hiteny tsy hangina hitantana anao mandrakizay. Masika amin'ny andro lesy elah a! Azafady akia, tezitra ve ndry? Tezitra mihitsiny an! C'est méchant les commentaires ataon'lah reny. Fa tsy marina ary ve nefa ireny e? Ka na marina aza, n'empêche hoe méchant be, raha elah ve no ataon'olona hoe natra dia mba tian'lah? Azafady akia ve nefa? Ka tokony any amin'ny ady ialahy no manao pardon fa tsy aty amiko. Tena midera ny fitiavany an'lah mihitsiny aho. Na inona inona saliko ataon'lah anazy dia manaraka an'lah foana izy. Tiany foana ialahy. Ohatran'ny alika kely manaraka ny maître-ny ireny ve? Anay ah! Ah, azafady ary e. Pardon. Miandry! Avia nge ndry e. Inona indray? Eny amin'ny plaque-n'iza indray aho? Pardon akia. Pardon. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adaleko ao angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba hemotra Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za de saro-piaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, tia amo te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, tia amo.